Tongasoa ato amin'ny fandaharana Jeanne Forêt Santé aty Canada indray ianao. Alohan'ny fanomanana ny fety dia mahafaly anay ny manolotra anareo ny fomba fikojana tarehy. Ny zavatra rehetra, ny akora ampiasaintsika izany dia akora izay vokarina ato amin'ny Jeanne Forêt Santé avokoa ary dia vita amin'ireo huile essentielle avy any Madagasikara izany dia ny mandravasarotra na ny sarô izany. Atombokitsika izany amin'ny spray exotique izay anti-ride izy ity sady mandio tarehy. Alohan'ny hanombohantsika azy izany dia atoroko anareo izany ny fanaovana ny anti-ride, izany hoe diovina amin'ny spray exotique anti-ride izany ny tarehy satria maro dia maro ny lotoloto izay mipetaka amin'ny tarehintsika izany rehefa mivoaka ny trano. Misy ny vovoka izay mety mipetaka amin'ny tarehy ka mety mandoto izany ary manetsina ny hoditra. Rehefa vita izany ny spray exotique dia miditra izany tsika amin'ny crème anti-rides. Crème anti-rides Izay manampy dia manampy izany amin'ny fanaovana massage ny tarehy.